Manahoana daholo tompoko, mahazo vahana indray ny tsioka alizay na ny tsioka avy atsimo atsinanana eto Madagasikara. Vokatr'izany dia toy izao manaraka izao ny toetry ny andro an-toerana ho amin'ny rahampitso. Ho amin'ny maraina dia hisy ny orana tandrifin-drahona ny aty amin'ny faritra Mangoro, mahazo ny any amin'iny distrikan'i Mahanoro, Nosy Varika sy Mananjary iny. Andrahona kosa ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany fa mety arahana erika manify izany ny amin'ny ilany atsinanan'Amoron'i sy Haute Matsiatra ary Ihorombe. Hifandimby eo ny rahona sy ny masoandro ny amin'ny faritra sisa fa aorian'ny fisavan'ny andian-javona vao maraina amin'ny ilany andrefan'ny faritry ny afovoan-tany. Ho amin'ny rahampitso tolakandro dia hanorana tandrifin-drahona ny faritra avaratra andrefan'i Madagasikara, izany hoe ny distrikan'i Ambilobe, Ambanja, Bealanana, Antsohihy, Befandriana Avaratra ary ny faritra Bongolava sy Itasy. Hifandimby ny rahona sy masoandro ny amin'ny faritra sisa na hibaliaka be ny masoandro. Tsy dia mihetsika firy ny maripana no tombantombanana ho amin'ny rahampitso maraina fa ny ambany indrindra izao dia 12 degre celsius any Vakinankaratra ny any amin'ny faritry ny morontsiraka dia eo anelanelan'ny 20 hatramin'ny 24 degre celsius. Somary misy fidinany kosa ny maripana no vinavinaina aty amin'ny faritra atsimo ny Madagasikara aty ho amin'ny rahampitso tolakandro manodidina ny 25 hatramin'ny 27 degre celsius izany amin'ireo faritra ireo. Ny aty amin'ny afovoan-tany kosa dia 25 na 26 degre ary 34 degre ny ambony indrindra izay hitantsika any Maevatanàna any. Dia ity indray no azo ambara amin'ny toetr'andro novinavinaina ho an'ireo nosy firenena vitsivitsy ivelan'i Madagasikara. Hibaliaka be ny masoandro amin'ny rahampitso any Milan sy Johannesburg ary Bangkok. Hifandimby amin'ny rahona izany any Paris sy Comores, hanorana randrifindraona malefaka any Maurice, Seychelles, La Réunion sy Nairobi. Dia izay indray ary aloha no azo naroso anao amin'ny météo antsika ao amin'ny fiteny malagasy androany, mametraka ny mandra-pihaona tompokolahy sy tompokovavy.